Am'izao fotoana zao zany ny données aloha mbola tsy dia ampelantanana fa araka ny fahitana ny zava-nisy hatramin'izay dia betsaka ihany ny atao hoe orinasa tsy manara-penitra raha ohatra ka resaka sécurité ny mpiasa zay zany no jerena any amin'ny toeram-piasana. Io tsy mifidy orinasa io satria ny resaka sécurité dia kambanana io na orinasa vavany io na ny orinasa madinika dia samy tafiditra anatin'izay daholo. Ny nahitana tranga aloha zany dia karazan'le orinasa tena hoe ataoko hoe orinasa établissement spécialisé angamba satria misy an'le fanaovana asa ataoko hoe tsy mitovy amin'ny rehetrarehetra amin'ny fampiasana ny fitaovana zay ilaina. Ny fanaraha-mason'ny ministère moa tato ato hitanareo angamba ny ministre tompon'andraikitra izy mihitsy no midina amin'le toeram-piasana dia manao an'izay fanaraha-maso zay ary eritreretiny izy io fa ho amafisina atoato. Ny orinasa moa zany angamba hitantsika le ohatra taria Ambohibohivato isan'le orinasana sinoa atao dia am'izao moa zany efa anatin'ny hoe fandaminana zareo fa tsy maintsy ezana zany ny atafavoanan'izay hoe fanaraha-maso tsy miato zay. Ny karazan'ny orinasa aloha ny tena manaraka an'io aloha zany ny orinasa lehibe no tena manaraka. Ny norme zany fantatsika fa efa misy ny norme ataoko hoe iraisam-pirenena izay arahana amin'ny BIT dia amin'ny fanaovana an'izay fanaraha-maso na le fitsirihana ataonay zay zany dia efa karazana misy canevas efa mipetraka eo dia arakarak'izay no ahafantarana hoe manaraka an'le lalàna misy sa tsy manaraka ve ny orinasa.